Fai un de tout le nuit la la aussi je vais descendre faire quoi ça pas faire telle la misa fouloir non tout l'ura ni est telle la luca tamni la la qui Saint Valentin ils ont tenté rana ni va faire une foule ni vous la février la sateo retap chi ça ajajmo nous luca azuni la rana voloa ni tamni zani. Andemato zaflastans lasia viani favatena nanumbakan luka foluan tamlalau quiz Saint Valentin zen karakaren ertella nandita ni andro ni fakatini evatambin fulu februari lasateu retaptisa ariar luka natult ni ertella tamni sofantresini izao lalo atamzetku tatamni ertella ni lalo tamni Saint Valentin mo otandin fan kizirini alisi pamapi avatakili asfutia de mkaskeni fankatiavana mikasika ny resaka fanambadiana dia avy eo koa ny fanontaniana mikasika ny niandohany ny Saint Valentin di araka ny mahazatra moa misy ny fanontaniana dia misy ny valiny anakiroa dia safidy ny atao raha mamarina anao mahazo isa folo a mandisa anao mahazo isa dimy dia tsy sarotra le izy fa mila milalao dia zay milalao mahazo Misa folo ireo mpanjifa nahazo loka tamin'ity lalao ity ka nahazo efatretsy ny larana faharoa telo hetsy ho an'ny larana fahatelo ary roa hetsy ho an'ny larana fahaefatra ray hetsy ariary avy kosa ny enina ambony ny fankarazana ny Saint Valentin zay vao nalovantsika tamin'ny herinandro teo moa zany dia nikarakara nytilalao pis Saint Valentin ty ny ertely madagasikara fanontaniana sy valiny le izy zany amin'ny alalan'ny SMS nanaovana azy ny zatra atao voalohany dia ny fisoratana anarana manoratra hoe valina amin'ny alalan'ny SMS ny 3356 00030 dia rehefa vitanao zany zay tafito anatin'ny lalao dia izy ny andiny mpanontaniana zay voarain'ny mpanjifa zay nisoratra anarana dia ny valiny marina azahoana isa dia iny isy ny tambatambatra zany no mamarotra izy ny mahazo anay loka satria izay mahazo isa be indrindra no mahazo ny loka ny loka dia misy ny loka spécial Saint Valentin zay mizaraintsika androany koa zany isy ny loka isan-kerinandro isy ny loka goavana ny totaliny loka hozarainy amin'ity lalao ity dia 200 tapitrisa ariary hatramin'ny fahatelo 200 ny volana avril ho amin'izao ho fanomezana fahafampo ireo mpanjifa dia itohy hatramin'ny volana aprily ity lalao qui Saint Valentin zay karakarain'ny ertella ity ndeha tao anatin'iny fanadadiana iny ihany koa moa no anetintsika namaranana nisy fampahalalam-baovao ity ny vaovao no mifarana atreo a ny fandarana eto feto amin'ny feta lavitry matv kosa dia mitohy hatrano arainao ao aorianan'izao fampahalalam-baovao izao ny fandarana resabe izay andraisany manokana sy vahiniana n'andriamatoa raza fitsiandrao fa Jean Brunel moa izay solombavam-bavoaka ny madagasikara voafidy tany ikiongo manasana ho hatrany ary tsy saraka amin'ny feta lavitry matv ny tena kokoa sa mametraka ny veloma mandrapitafay indray